Samy gaigy. Marary manaraka. Salama dokotera. Tonga de haiko ny aretinao, arety saina. Za dokotera izay nanontanianao salama. Mila samba misakafo hariva, samba misakafo maraina. Dokotera, zany nge le aretiko e. Inona ny aretin-droky? Hitan'ny dokotera, vetivety aloha dokotera tsy mety mihitsy koa le saron-dohako. Mety e? Manja. Fa le aretiko an, za zany an, rehefa matory amin'ny alina de tsy mahita tory mihitsiny. Tokoa ve zao? Aa. Anio anio zao e, sa mahita tory? Ie. Izaho an, Manisa anao izany an, manisa anao mandra-pahatonga 100. De vita izay an, de miantso ny anarako, le dada, le dada, le dada. Fa hitan-droky fa miha-mikipy, miha-mikipy io mason-droky io. De ny fon-droky an, somary midobodoboka be. De mbola misy koa nge. Hay, ina aby zao aretinareo zao? Hitan'ny dokotera, ny anahy ny valahako ato marary be foana. Ny tsy haiko hoe nanina fa za koa anie manasa lamban'olona foana e. Zay koa no hitako tena olana am'le izy. Zaho de bevohoka zao. Za tsy mba manambady. Sa manambady va ireo? Ah, fa mbola misy koa. Boka aloha. Mbola sa manambady zany roky? Ah, ah. Fanafodin'izay mila manambady ana. Tonga de mandaitsa be io. De ahoana? De hitan'ny dokotera koa. Tena hoe tsisy. Mba atavo aloha ny traitement ity mila manambady ana ty zao no tena mila important be. Sarotra be zany dokotera. Sarotra ahoana ka fanafody samy mba sarotra zany ty sa mba vidiana amin'ny pharmacie zao fa za mihitsy zany manatona anao fanafody. Hay. Io fanafody comprimé mahery vaika zay za mila manambady anareo ke afaka zao manay amin'ny havalagna joko zao. Aleoko marary mandrakizay raha ianao kosa aloha tena mbo marina e. Fa de manina fa na oa zay moa fa samy teratany malagasy. Ah, tsy mety. Aoka izao mihitsiny. Aleo ajanoko any iny aretinako iny aloha fa aleo le aretina hafa indray no teneniko amin'ny dokotera zany fa ty kosa aloha za tsy le fanafody omenao to de fanafody mampidi-dozako. Io tonga de afaka aby ny aretina rehetra rehetra amin'ity na Miantraika hatrany amin'ny taranaka amam-para io raha vao ohatra ka mihinana an'io ako. Fanafody mahagaga ny ty. Ah, za tsy hihinana an'io. Nareo kosa asa tiavina be, inona kosa ny aretinareo manaraka? Ah, asanao ne zany e, za ndray no tserontserominao eo. Ny fanafodinareo inona isa mandray? Ah, fa zao, hitanao, za zany mahatsapa hoe tena maharary e. Izaho an, ny vatanao ray manontolo mihitsy no marary. Ny akikelinao ty koa ngamba mety efa harary sao ela fa izao tonga de minana anao betadine, reny mahabe sofina be reny fa samy le betadine rarahana. Ka le aretiko anie mbola tsy fantatrao e. Fa aretina inona? Mbola tsy voatantarako izy teo fa le teo aloha efa noteneniko anao hoe ajanony iny aloha fa tsy mety amiko le fanafody omenao fa ty manaraka ity mino aho fa mba mahita fanafody afaka hohanina kosa ianao e. Tsy aretiko irery mantsy izy io fa tena aretin'ny retraretra mihitsiny. Aza matao saroky e. Zaho manko ingénieur tamin'ny fangadihana tanimbary taloha. Fa ze fanafody teny an-joky eo haiko daholo. Tambavy no tena fataoko. Zao ary e. Hein? Za zany tena mba mipetraha tsara aloha ianao e. Zany zao massage artificiel. Henoy aloha ny teneniko, le aretiko tsy henoinao mihitsy fa ny anao ihany no teneninao. Inona ny aretin-joky ary? Andeha rehefa ohatra ka tsy henoinao a. Alefaso fa samy mba manina mihitsy na mitantara hetaheta aloha. Sao dia mba afaka mipetraka aloha za e. Iroko marary zay fa nipetraka fa tonga de tany sao eo e, ela be. Hitanao, za zany mahatsapa hoe tena marary be amle fahantrana. Zay zany no tena aretina hitako hoe itovizany. Na ianao io ary mety ao anatin'izany fa tsy fantatrao. Ingénieur be dia be nefa efa nanao fikarohana zay fa sa nahita. Voasara fipetraka zay aretinao zay. Zary mahanana fanafody zay eto Madagasikara. Fa izao, aza mba avoaboaka anao izay fanafody zay a, fa izay marary dia mandeha aloha aty amin'ny hadaba. Fa inona le izy e? Zaho ary, sa mba misy mihaino? Ny fikarohana ny temako a, Efa ela no nataoko, mbola sa teraka efa nikarikariko an'ity tao an-kibon'ny mamako tao. Zavatra tsy mba possible koa zao raha tarominao zao ah. Hitanao zay, ianao zao manomboka mivadika ny lalanao efa manomboka misintaka fa zao ne, zao ny fagnafody. Inona ny aretinao teo? Fahatrana diso tafahoatra hoa tena cancer tena. Tegna aretina mandringa ny olona maro aretinao indrindra fa eto Dago. Ka le fanafody ny ilaiko. Izaho ary raha ny fanafody aho tanisako aminao ity zavatra ity a, tsy de mba misy amin'ny pharmacie moa zany izy ity fa de tena mora ny fanafodiny a, fa de mora sitranina tsara zao aretina zao, fahatrana zao. Izao ino sa maha mampandroso zao? Aretina zao, aretina koa zao. Io a, tonga any- Lava resaka be. Tonga any Azama amin'ny any amin'ny samba fandrosoana io aretinanao rehefa zay aretina tsy fandrosoana zay koa mbola aretina mandoza zay a. Efa voan'ny sida, mitovitovy amin'izay. Mbola maika fa le fanafody omena Zao ary ny fanafodin'ny fahatrana zay. Mila mazoto misotro rano aloha anao voalohany indrindra fa izay zay no tena base-n'ity zavatra ity e. De izao ary. Toe-saina tsara. Tandremo fa comprimé mahery vaika be izay a. Mila hohaninao maraina izay a, hohanina hariva. Ny fitiavam-bola diso tafahoatra, io kosa aloha tena elay. Tsy elana fa le fanafody ro hohanina. Io koa somary fanafody boribory ohatr'izao zay. Tsy azoko. Mihaino fotsiny aloha anao fa ity fikarohana avo lenta. De fahatelo ny fitiavan-kely diso tafahoatra. Io an, ampiraisina hohanina miaraka amin'ny vary fa mangidingidy io fanafody io. De efa mitarina zay an. De ny kolikoly saika adinoko. Kolikoly. Io an, ohatran'ny fanafody kankana ireny ihany izy fa boribory kely. De ny tsy fandraisana andraikitra. Mbola tsy vita ny tsy fandraisana andraikitra koa. Io koa anisan'ny tena mampitombo an'io aretina io raha tsy voasambo. Misy mpikira moa zany miaraka aminazy io. Tsy fandraisana andraikitra somary lavalava kely. Ka le. De ny farany mbola misy. Ny fialonana. Ny fialonana koa zany an, isany contre an'io fanafodinao io. Mba tokony hoe. Tsisy zava contre ny fanafodiko ahoana zany hoe marary e. Hein, contre an'io aretinao io fa za koa nefa manomboka mitapy nefa mihinana an'izay zavatra izay aho. Io zao niarahako traitement io de vao hitanao mivelabelatra be aza io. Zay angamba no tena fanafody ny fahatrana io hitako hoe ma araina io io teneniko anao io fa tonga de rava io. Ka reto zavatra reto ne tsisy zavatra azo hohanina. Ty zavatra ty araka amin'ny maha fikarohana azy an, samy zavatra hohanina no tena marina fa zavatra tanterahana. Fa na izany ara hay hanina ihany io. Satria zavatra ao amin'ny vatanao mihitsy no mila diovina, ny rehetrarehetra, ny taova rehetrarehetra, ny cellule io, izay maty, ariana. Izy anie mety marina ihany e, fa ny olako aminao fotsiny zao, za diso dokotera nandehanana, enao koa tokony tsy dokotera ny asanao, zao ve zavatra ataonao? Fa manina zany zany? Zany voatendry ho dokotera eto a! Hitanao tanimbary voaasa koa io? Tsy azoko mihitsy ny tena tsy. Dia izao, tandremo fa ty hafasako farany a! Io aretina anao io raha tsy voasabo haingana, io fahatrana io, dia mitarika homamiadana amin'ny fivarotana tanindrazana. Mila manaraka an'ireto anao, mahazo mandeha anao. Tsy. Dia inona izany ilay fanafody hohaniko? Izay efa nitaromiko anao izay fa dia ndana mandeha amin'izay. Tena tsy asanao mihitsy ilay dokotera fa tsy haiko hoe inona. Oay, azafady. Ty izany tonga dia manaraka anao any izany ilay fanafody an'ilay hoe maka valagna. Za izay. Ah, mialà ianao fa za tsy hiaraka aminao izany ako raha tsy adala ako. Dia za mba ho sitrana izany Roky. Avadiko Roky androany. Samy gaigy.